Ampifariana-trany ry havana malala ny zontsika miona fampizara mofinaina tokoa mba hifampiarizantsika eo fampontsika an'Andriamanitra atonga antsika ahafantatra ny tokony atao indrindra ny amin'ny taona vaovao menotobo antsika. Miaraba antsika amin'aran'ny Tompo ry havana. Ho aminareo ny fahasoavana sy ny fiadanana ny fian'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompontsika sy nanolotra ny tena no ny fahotantsika hanafahana antsika amin'izao miarabelona ratsy fanahy izao araka ny sitrapon'Andriamanitra raintsika. Amen. Talata 7 Janoary 2022 ibanjina antsika aloha hevitra hoe lehibe ny voninahitr'Andriamanitra. Andeha ry havana idera sy ankalazan'Andriamanitra isika. Miderahany Jehova fa tsara izy fa mandrakizay famindram-pony. Mideran'Andriamanitra avy indrindra fa mandrakizay famindram-pony. Miderany tompon'ny tompo fa mandrakizay famindram-pony. Izy rery no mpanao faganga-dehibe fa mandrakizay famindram-pony. Izay nanao ny lanitra tamin'ny fahendrena fa mandrakizay famindram-pony. Izay mamelatra ny tany ambony rano fa mandrakizay famindram-pony. Amen.
mivavaka isika. Ry Tompoandriamanitra io, Andriamanitra tompony zavatra rehetra ianao. Misaotra anao zany amin'ny fandaminanao ny fiainanay, fa afaka mivelona amin'ny finoananao ary afaka mijoro vavy nomenonao koa amin'izany. Midera sy mankalaza narinao masina izay satria mendrika ao anao zany fa be voninahitra ianao. Tompo, matsiaro ny tenana koa izay fa be ny fahazotsonay koa mifona aminao. Mamela ny elokay, mamindra fo aminay. Fa namaso midira ty anatinay ray sainy sy andray efatra tsara avy amin'ny mofonainy izay. Mitenena ary tompo fa voninkenanao izay. Aminaran'i Jesosy Kristy ilay mpamonjy anay, novanay izany mivavaka izany. Amen. Ny finainao antsika amin'ny teny ity ravana malala dia hitanao amin'ny boky Agay. Agay toko 2 ka ny 9 ka hatramin'ny 7 no mofinainao antsika. Ho vakiako aminaran'i Jesosy tompo izany. Fa izao lazain'i Jehova tompony maro. Indray maka koa, rafaka kelikely, dia ampiororoko ny lanitra sy ny tany, ary ny ranomasina sy ny tany maina. Ary ampiororoko koa ny fihena rehetra, ka ho avy izay iriny fihena rehetra. Ary ho fenoko voninahitra ty trano ty, ho Jehova tompony maro. Ay ny volafotsy, ary any volamena, ho Jehova tompony maro. Ny voninahitra ty trano ty any aparany, ty olobe no ny tany aloha, ho Jehova tompony maro. Ary eto amin'ity fitoerany ty no hanomezako fiadanana ho Jehova tompony maro. Amen. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ravana malala ho aminao trano ny fiadanana avy amin'ny Jesosy Kristy mpamonjy antsika. Dia ilay teny tonga nofinoana tamintsika. Nofinoana vakina tamintsika teo ravana ny Agay toko 2:1-7 dia maneho ny voninahitran'Andriamanitra izay mamelesina ho antsika malona ny zavatra rehetra. Inona ravana zany lesona zany? Mampahery ireo miravoravo tanan'Andriamanitra. Mampahery ireo miravoravo tanana izy. Rehefa taverina avy tany am-pahababoana tamin'ny Babilôna ny vahoaka an'Andriamanitra dia namaika azy nanao ny trano fonena, fa tsy nataony lara-pamena ny fanarena ny tempoly. Vokatr'izany dia tsy nety tafarina mihitsy ny fiainan'izy ireo. Nanentana ny olona rehetra mpaminany Agay mba hanao lara-pamena ny fanarena ny tempoly, fa izany no antony fitasiana sy fanambinana ho azy ireo. Nanaiky izany ny olona ka nidroso tamin'ny fanatanterahana ny asa. Nila ho kivy anefa ireo mpiasa, fa toa tsy havita tahaka ilay naorony Solomona. Nanome toky azy ireo kosa Andriamanitra ary nampitondra teny any Agay, fa izy no hiasa ka hamezay ireny fon'ny olona sy haneho ny voninahiny amin'ny tempoly izay aorony. Tsarovy ry havana, fa ny fanaovana ho lara-pamena ny asan'Andriamanitra no loharam-pitahina. Fa izao koa faharoa, tokony ho fantatsika ny amin'io Andriamanitra be voninahitra io, tompony zavatra rehetra izy, tompony zavatra rehetra izy. Raha ty mofinaina ho antsika ity ravana ny verina dia tsy misy antony tokony tsy havitan'ny olona ny asan'Andriamanitra, indrindra fanirehana ny tempoly. Ho ny voasoratra, any volafotsy, ary any volamena, ho Jehova tompony maro. Toy izao no andraisantsika izany, izay rehetra heveriny olona ho fananany, na tany, na trano, na vola sy harena, ny tanjaka sy ny fahasalamana, ny fotoana, izany hoe ny momba antsika manontolo dia fananan'Andriamanitra. Nataony mpitantana ny fananany isika, sady mbola ampamoahana amin'izay fomba nampiasantsika izany. Raha mahatsy azo tompo tokoa isika dia anao ho lara-pamena izay rehetra momba ny asa. Raisy izany ry havana, azontsika maneho ny voninahitr'Andriamanitra ary andraisakika fitahida ihany koa malohana ny fanompona azy. Dia n'Andriamanitra ny voninahitra. Amen. Andeha vavaka isika. Andriamanitra ao misaotra anao no ny amofinaina nomenao anay izay anehoan'Andriamanitra ny voninahiny, fa mampahery ireo miravoravo tanana satria izy ny tompony zavatra rehetra. Mivavaka aminao izay, ny amin'ny asa nomenao anay ivelomanay. Io izany, ary dia hiaro ny ankonina misy anay avy ianao, ary ianao ny voninahitra ao an-trano. Tompo, mio asa ireo mitady izany. Mivavaka aminao any koa izay ho andreo marary mila ny vavakay. Atsoro ny tananao Jesosy Kristy hanendry ny rofo sy ny aretina rehetra. Toa ny asa fitsaboana, atanjara eo azony manjo, ampiro marefosikiola sy sahirana. Mitahihany amin'ny azakazaka ataonay, maka ampairezanao anay amin'izay ataonay sy ny fikasanay. Io ny tokantranonay, ny fianarana, fitaizana ataonay. Tompo, io ny firenenay, eny avoty izay. Anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay, izay ivavahanay no angatana izany. Miaraka amin'ilay vavaka nampianarana anay manao hoe: Ranay eo izay any an-danitra, ao masinina anie ny anaranao,
ho tonga anie ny fanjakanao atao anie sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra mehony anio izy anina sahaza ao anay ary mamelany erikay tahaka na melana izay meloka taminay ary aza mitona anay amin'ny fakapanahy fa manafany amin'ny ratsy fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay amen. Raha isan'ny fotoana riavina ny tozarina tohotra anao aminaran'i Jesosy Kristy mpamonjy antsika. Hitasy arano ny tompo, hijehanareo amin'ny kamoram-po ny tompo ka hiantra anareo. Andray anareo amin'ny kazavam-po ny tompo ka mehanareo fiadanana. Amen. Teo n'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.